Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roa tsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roa tsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atikoatrantsika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iaranao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fania. Hoy ny foko taminao, mitady ny endrikao aho, ny endrikao ry tompo no tadiaviko, aza afenahy ny salova ny tavanao. Nalaigny avy ao amin'ny Salamo fahenigny amby roapolo. Agnatiny afaliagnatrany asesiky aravoagna ihany koa no entinay miarahaba isanandro sanandro ho anareo jiaby. Atsika indrindrandrindra magnaraka tsy tapaka manjoy mitandregny ny toroteny ndraiky fampianarana hoentindray mandrentsika son excellence Monseigneur Archevêque amin'ny lalan'ity onjapeo mamitsika ity, onjapeo ifandraisantsika, itraofatsika, ifampitandrenesantsika ny vaovao mafaly izay zaraigny amintsika isanandro sanandro. Ny anty alahady faharoany amin'ny Karimy amin'ny Tongaby, alahady faharoa agnamezan'ny eglizy atsika ny loahevitry lehibe magnoloagna izao fandiniatsika ny tegnatsika misy kokoa ny amin'ny fiantsoagnatsika ibebaka dia ny hoe omeo zay angatan'Andriamanitra. Arak'izay ny isoragna indrindrandrindra anareo zay nagnaraka tsy tapaka ny onjam-peotsika hatramin'izay ka hatramin'izao. Mbola manasa anareo ary ampagnajagna ihany koa hitandregny ny fampianarana ho zao hatramin'ny farany. Ny fampianarana eglizy niany dia miombogna amin'ny fampianarana rahan'ireo evanjely. Ny vakiteny masina voalohany sy vakiteny masina faharoa, ka ny vakiteny voalohany ny amin'ny boky Genezy dia magnambara ny sorona nataon'i Abrahama patriarka. Ny vakiteny faharoa miazan'ny eglizy atsika niany kosa Andriamanitra tsy nandala ny tena zanany. Amafisin'ny evanjely izany ny fagnambaragna fa Andriamanitra dia mpamonjy atsika ka nomeny ny zanany malalany indrindra atsika jiaby. Ka andeha ary atsika hitandregny izay fampianarana zegny ampitiavagna, ampinona ary amin'ny fanantenana. Fankalazana ny tenin'Andriamanitra. Vakiteny masina voalohany boky Genezy. Tamin'izany andro izany Andriamanitra nizaha toetrany Abrahama ka nanao taminy hoe: ry Abrahama o, aroy izy, inty aho. Dia hoy Andriamanitra: ento ny zanakao lay tokanao, ilay tianao dia Isaaka. Ka mankanesa any amin'ny tany Moria
ary rehefa mbiany atero izy osorona dorona eo amboniny anankiray amin'ny tendrombohitra atoroko anao. No ny tonga teo amin'ny fitoerana natoron'Andriamanitra azy izy dia naoriny Abrahama teo ny hôtely, dia nanindritra ny tanany Abrahama ka nandray ny antsy amonoana ny zanany. Tamin'izay ny antso tany an-danitra ny anjelin'ny tompo nanao hoe, ry Abrahama, hoy ny navaliny, inty aho. De hoy ny anjely, aza manainga ny tananao amely ny zaza, ary aza maninona azy akory, fa efa hitako izao fa matahotra an'Andriamanitra ianao, sady tsy nandà ianao, fa nafoy ny zanakao ilailay tokanao ho ahy. Ary nanompy maso i Abrahama ka nahita ondrilahy anankiray teo ivony. Voasarengotry ny kiritrala tamin'ny tandrony, dia lasa i Abrahama naka ilay ondrilahy, ka io no nateriny osorona dorona hosolo ny zanany. Ary ny anjelin'ny tompo ny antso any Abrahama fanindroany tany an-danitra ka nanao hoe, efa nianiana tamin'ny tenako aho, hoy ny tompo, no ianao nanao izany sy tsy nandà, fa nafoy ny zanakao ilailay tokanao ho ahy, dia anisy soanao aho, amaro ny taranakao tahaka ny kintana eny an-danitra, sy ny fasika eny amoron-dranomasina, ary ny taranakao ahazo ny vavahadiny fahavalony. Amin'ny taranakao no anasoavana ny firenena ambonin'ny tany, satria nanaiky ny teniko ianao. Izany ary ny tenin'ny tompo, isorana ny Andriamanitra. Andriamanitra, Ilaisituatika, Mirani Kristi, Nikalisi Saratika, Andriamanitra, Nuriasatika, Ainamini. Nikalisi Saratika, Andriamanitra, Ilaisituatika, Mirani Kristi, Nikalisi Saratika, Andriamanitra, Nuriasatika, Ainamini. Natokana misy nanentikasy, nilaza zao hoe farafahorin, fataisa oma navaky hoe fanaky avokoa ny olombelona. Iny manavaky io ny tompompompo, maro de maro ny sonataony, raiky ny kalisy mpamonjena, azokony anarany tompotsika, ny kalisy saratsika, Andriamanitra, Ilaisituatika, Mirani Kristi, ny kalisy saratsika, Andriamanitra, Nuriasatika, Ainamini. Efaky ny voady zay nolazaiko, efaky anatrehan'ny firenena, tsy zakany tompo tokoany ny hoe afatsy zay mino azy. Ny tompo satria mpanompo aho, satria mpanompo matokena aho, zanaka mpanompo vavina aho, indro nigadraka solina aho. Nikalisi saratsika, Andriamanitra, Ilaisituatika, Mirani Kristi, nikalisi saratsika, Andriamanitra, Nuriasatika, Ainamini. Anatina sorokisarana, yazoko ny fokony anarana, efaiko ny voady de tamina ao, efaiko anatrehana
nananao ao mandeha isotra ny raisika ny zanany mety no tiatsika ikalisy soratsika anandriamanitra dia iraisotroatsika ny rany Kristy ikalisy soratsika anandriamanitra no iraisatsika ainaminy ikalisy soratsika anandriamanitra dia iraisotroatsika ny rany Kristy ikalisy soratsika anandriamanitra no iraisatsika ainaminy. Teny masina faharoa taratasy ny masinda Paoly apôstôly ho an'ny kristianina tany Roma. Ry kristianina havana, raha Andriamanitra no momba antsika, iza no atohitra antsika? Izy tsy nandala ny tena zanany, fa nafoy azy ho antsika rehetra, ka nahoana no tsy hanomezana antsika ny zavatra rehetra koa miaraka aminy? Iza no hiapanga izay voafidin'Andriamanitra? Andriamanitra no manamarina azy, ka zovy no anameloka. Moa i Kristy va, ilay efa maty fa nitsangako velona sy mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra ary mifona ho antsika. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Isaorina ny Andriamanitra. Itenginao no fanilokory Tompo, itenginao no tegna fahazavako. Mapaibanay, mapaliponakay, kentiako iainako mandrakizay. Itenginao no fanilokory Tompo, itenginao no tegna fahazavako. Fombantsika menakavy ny Tompo ho tanteraka tokoa n'izany. Ny evanjely masina nosoratan'ny masindahy Marika. Voninahitry ny ho anao ry Tompo. Tamin'izany andro zany, nalainy Jesoa i Piera sy Jakoba ary Joany ka nentiny tokona tany an-tampony tendrombohitra avo anankiray. Dia niova tarehy teo anatrehany izy. Tonga lanjelanjelatra sady fotsy ohatrany oram-panala ny fitafiany, ka tsy misy mpanasa lamba mahadio lamba toy izany ety an-tany. Ary nisy tamin'izy ireo izy sady niresaka tamin'i Jesoa. Dia niteny Piera ka nanao tamin'i Jesoa hoe, Rabio, mahafinaritra mitoetra ty. Aoka hanao lay telo zahay. Ny iray ho anao, ny iray ho an'i Moizy, ary ny iray ho an'i Elia. Fa tsy fantany izay nolazainy satria raiky tahotra loatra izy ireo. Tamin'izay dia nisy rahona nanarona azy. Ary nisy feo avy tamin'io rahona io nanao hoe, ity ny zanako malalako indrindra, eno izy. Niaraka tamin'izay dia nijerijery manodidina izy ireo. Nefa tsy nahita olona intsony, fa Jesoa irery sisa teo aminy. No nidina avy tany an-tendrombohitra izy ireo, dia norarahany sy lazalaza amin'olona ny zavatra voan'ny hitany, mandrapitsangan'ny zanak'olona velona. Dia ny tanany aompony izany zavatra izany, sady nifampakasaina izy ny amin'ny hevitra izany hoe nyankovilo. Itenginao no fanilokory Tompo, itenginao no tegna fahazavako. Mapaibanay, mapaliponakay, kentiako iainako mandrakizay. Itenginao no fanilokory Tompo, itenginao no tegna fahazavako. Mapaibanay,
izany ary ny tenin'ny tompo derana eo anao ry Kristy. Kristianina hava malala amin'izao alahady faharoan'ny karemy zao dia teny eglizy sahady ho sapasika fa raha miara mitoetra amin'ny Jesosy tokoa isika ary toeran'i Jesosy ny fiainantsika dia miova izay fiainana izay ary miova amirapiratra asehon'ny eglizy amintsika ary amin'ny alalan'ireo vakiteny fa afaka hiavao afaka mety mamirapiratra izay fiainantsika izay ary dia izay tokoa ry Kristianina havana no antenaintsika sy iritsika entin'ny fankalazana ny congrès eucharistique kenina 2024 amin'ny volana hoy izao ka miainga amin'ireo fijanonana isan-karazany toy ny fivahiniana eny amin'ny montagne de français izay homanitsika tsy ho ela toy ny messe krismale iarahan'ny pretra rehetrarehetra ary ombonan'ny diocèse manontolo ny roso amin'izay fanamasinana ny fiainana izay ka ao anatin'izany koa ireo ordination ireo zaikabe isan-karazany ataon'ny fikambanana sy firohotana eo anivon'ny diocèse no anatanterahana ireny kongressy eran'ny nosy ireny dia ny kongressy ny rosery ny kongressy ny afafi ary tsy adino ihany koa ny chapitre général ny matseratsime de Degosserez la retraite ny pretra sy ny sisa izany hoe taom-pahasoavana tokoa ty taona ity taom-bavaka ka izay indrindra no misongadina amin'ny vakiteny androany ka ireny fijanonana ireny dia hitondratsika eny amin'ny tendrombohitry ny fiovana tare ka tonga ny Jesosy fihavanana anasitrana an'izao tontolo izao satria zary olo raika sika mpiray tapo ka efa mpisimbana sy fanasoa ry Kristianina hava malala ny tenin'Andriamanitra niany ity dia manampy isika iaina izany rehetra izany fa indrindra ny evanjely ao amin'ny Jesosy dia misy vokasoa tokoa ny fiainantsika miova ho tsara ary mamirapiratra ao amin'ny Jesosy izany no fanantenana tian'ny Papa ananantsika amin'ny taratasiny amin'izao karemy zao no finoana no ahafahantsika mifikitra amin'ny fanantenana rano velona voalazan'ny Papa io ihany koa ilay lazain'ny Masindapôly mikasika ny finoan'i Abrahama nino izy fananantenana dia sy nisy tokony antenaina azy ka tonga ray ny firenena maro araka ny voalaza taminy hoe ho tahaka izany ny taranakao hitantsika ao Romanina 4:8 ry Kristianina hava malala aokary ho fantatsika fa ny lahatra nandaharan'Andriamanitra sika hatramin'ny voalohany dia ny asoa asara sika asambatra sika ka ireo mpianatra no fidian'i Jesosy niaraka tamin'ny tany an-tendrombohitra dia i Pierre i Jakoba ary Joany izay nanehoan'ny voninahiny izay dia tandindony izay voalaza sika izay tandindony ny fitiavany antsika satria tia no sapatsika fa raha miaraka aminy tokoa isika dia ho soa ho sara ho sambatra ny fiainantsika aokary atoky isika fa na dia mafy aza ny ady atrehana na dia mila ho kivy aza isika eo amin'ny dia alea miaraka amin'ny Kristy araka lazaisika matetika raha mety mideza ary lavitra ny lalakale kanefa raha miara mitoetra amin'ny Jesosy isika dia ho tody soamantsara ary hiova ny fiainantsika ary ho feno hafaliana azy sady amirapiratra tahaka ny fiainan'ny Kristy izany no misterin'ny Paka ankalazaisika Paka fandalovana miala amin'ny fiainana zarizary maizina sy ahitana lalakombana izay ireo krizy manahirana antsika ireo ka ovan'i Jesosy raha mibebaka ny fosika ka miditra amin'ny fiainam-baovao ka amirapiratra isika ary zay no antenaintsika ho isika amin'izao kongressy izao mitaky fivoampenitra mahery vaika eo amin'ny fitondrantenantsika izany mila mibebaka tokoa isika mila miala ry Kristianina havana mila miala amin'ny lozika mahazatra atolotra n'izao tontolo izao isika ka miditra
miditra amin'ny lôzika an'Andriamanitra ary zay natao hoe fibebahana. Izany no ambarany ny fiovan'ny tarehiny Jesoa zay banjintsika manokana amin'izao alahady faharoany karemy efa mampiditra sika mipaka ary mampiditra sika amin'ny kongresy eukaristika. Niditra tao amin'ny lôzika an'Andriamanitra tanteraka ireo mpianatra telo lahy ao amin'ny evanjely ka niova tanteraka izy ireo. Raha atao amin'ny teny mpinoana mahazatra dia tahaka izao: raha miara-maty amin'ny Kristy amin'ny fahotana isika, izay natao hoe lôzikan'izao tontolo izao, dia miara-mitsangana amin'ny Kristy koa amin'ny voninahiny. Ka izay ny lôzika an'Andriamanitra, satria nitadiavin'Andriamanitra ho isika teo isika vao nilaza an'izay dia niaro sambatra ahasoa ahasara sika. Izay ny lôzikan'Andriamanitra, fa anjara sika no miditra ao anatin'izay lôzikan'Andriamanitra izay, ary izay ny ambarany fiovana tare teo tendrembohitra. Nasehon'i Jesoa ny mpianany izany voninahiny izany, ilay lôzikan'Andriamanitra zany, satria olombelona tokoa isika, mety reraka amin'ny fiainansika andavanandro, mety voasariky ny fakapanahy isika ka tafiditra anatin'ny lôzikany izao tontolo izao, ary mety hovizana ihany koa amin'ny fiainam-pinoana, amin'ny ady sy dia atrehasika. Mila migoga ilay fanantenana rano velona sika hoy ny Papa, mba sy ho very fanahy-mbola velona, mba sy ho kivy. Fantatry Jesoa zany rehetra zany, fantatry Jesoa ny toetran'ireo mpianatra, fantatry Jesoa ny toetra sika tsiraikiraiky, nentiny nitokana niaraka tamin'ireo mpianatra ka niaraka nivavaka izy ireo, ary zay nifototra ny fiombonantsika amin'ny Jesoa. Fa raha mitoetra miaraka amintsika, raha mivavaka dia miova ny fiainantsika. Ao zany ny lakile ahafantarasika an'izay lôzikan'Andriamanitra izay, ny lakile ahafahasika miditra amin'ny lôzikan'Andriamanitra dia nivavaka. Rehefa niara-nivavaka tokoa izy ireo dia niova tarehy teo anoloany i Jesoa, namirapiratra araka ny voalazan'ny evanjely. Sy misy mpanasa lamba madio lamba toy izany hoy ny mpanoratra ny evanjely, niova tanteraka ny endriny. Raha miaraka amin'ny Jesoa isika sy mitoetra ao aminy, mivavaka dia iova amirapiratra tahaka azy koa. Io ny vokatra ty sika ho tratrarina raha mikolokolo ireo fifandraisana fototra telo sika izay mifototra amin'ny fivavahana, dia ny fifandraisana amin'ny zavaboary, ny fifandraisasika samy olombelona, ary ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Mirindra tanteraka ireo fifandraisana ireo telo ireo ka zary mamirapiratra, ary ao amin'ny fivavahana no ampiovan'izay fifandraisana izay sambatra isikary, satria tena tafiditra ao anatin'izay safidin'ny Papa izay ao amin'izao taom-pivavahana izao. Isaoran'Andriamanitra anjara sikary zany no manararoatra ity taombavaka ity, fa amin'ny alalan'izao vanim-potoanany karemy izao no anamafisa sika n'izay vavaka izay. Ka raha mibebaka marina tokoa isika miditra amin'ny lôzikan'Andriamanitra dia iova tahaka ireo apôstôly teny tendrombohitra isika tsiraikiraiky. Ny tenin'Andriamanitra tamin'ny fotoana niovan'i Jesoa tare, io ihany koa no azo lazaina fa repère lehibe ihany koa, ka sy maintsy tantera isika raha tena te hiova marina isika, ary vokatra ny vavaka ihany koa izay. Raha tisika ho tena paka 2024 ary hitondrasika amin'ny kongresy eukaristika, dia oko resika ho filamatra ilay tenin'Andriamanitra voandrenesika teo, raha ny teny tamin'ny apôstôly telo lahy Andriamanitra: ity ny zanako malalako indrindra, eno izy. Izay zany no lakile lehibe miaraka amin'ny vavaka dia ny fiainonan'i Jesoa ahafahasika miombona aminy. Ka raha miombona aminy tsika dia iova ireo fifandraisana telo efa potika ireo, ary raha miaino an'i Jesoa tokoa isika dia ampanjaka ny fihavanana, satria niova ilay fifandraisana telo efa potika ka anjary fihavanana. Ka io ilay fihavanana anasitrana an'izao tontolo izao, satria piray tampo isika ka niova ilay fifandraisana telo mandrafitra ny mahaolona sika. Aokary anararoatra izao fijanonana entiny paka izao sika, fijanonana mitondra sika amin'ny diabe, atao sika amin'ny volana ho dia ny diabe ny kongresy eukaristika. Aoka izao fiomanany ny paka izao, ary anampy
sika eno bebe kokoa ny tenin'Andriamanitra andray azy fa indrindra eo anivon'ny fianakaviana eglizy kely andray ny sakramenta ny fampihavanana indrindraindrindra izay mitondra sika amin'ny sakramenta ny eukaristia mampiombona sika tanteraka amin'ny Jesoa mampiombona sika amin'ny sika samy sika kazary olo raika ao amin'ny sika mampiombona antsika amin'ny zavaboary ka tontolo iray no iombona sika ararotsika tokoa ary izao vanim-potoana ny karemy zao eno sika ny fampianarana mikasika an'izany rehetra izany ka iova tanteraka ny fiainantsika ka na dia eo aza niady amin'izao krizy mikiky ny fiainantsika zao na dia eo aza ny dia mety mandreraka satria miteza sy mavesatra ny lalana dia nampy asika amin'ny fiainantsika ny tenin'Andriamanitra sy ny fiainansika azy satria i Jesosy Kristy ny tenin'Andriamanitra izy no lalana izy no fahamarinana ary fiainana izany koa no nataon'Andriamanitra tamin'ny Abrahama raha nanatanteraka izay nangatan'Andriamanitra tamin'ny Abrahama mafy tokoa no nanjoan'ny Abrahama satria nasaina nanao sorona ny zanany izy kanefa noho ny finoana dia sy niambahamba i Abrahama ka sy hitan'Andriamanitra izay finoan'ny Abrahama izay ka sy famonoana ny Izaka zanany no tanteraka fa zary sodrano mitafitafy niova ny fiainan'ny Abrahama ka nomen'Andriamanitra azy izay sodrano izay hoy ny vaky teny ary ny anjelin'ny tompo ny ansoan'ny Abrahama fanondrony tany an-danitra ka nanao hoe efa nianina tamin'ny tenako aho fa noho ianao nanao zany sy nandà fa nafoy ny zanakao hoy ny tompo ilailay tokanao ho ahy dia nisoanao aho hamora ny taranakao tahaka ny kintana eny an-danitra sy ny fasika eny amoron-dranomasina raha miaino sy manatanteraka ny sitrak'Andriamanitra ary indrindra miaino ny tenin'Andriamanitra sy manao ny sitrany dia Andriamanitra manome sodrano asika raha manao ny asan'Andriamanitra isika ho isika verimberisika matetika dia Andriamanitra anao ny asa sika io no voalazan'ny masinday Paoly ao amin'ny taratasiny an'ny Romanina izay nolazaisika teo am-pendohana nino Abrahama fa nanatenana dia sy nisy tokony antenaina azy ka tonga ray ny firenena maro araka ny voalaza taminy hoe ho tahaka izany ny taranakao ry kristianina havana ny vaky teny faharoa taratasiny masinday Paoly dia manamafy amintsika fa raha Andriamanitra aza mafoy ny janany ho antsika afoizany antsika ny zavadrehetra raha miaraka sy mitoetra amintsika izay io miaraka sy mitoetra amin'io ny atao hoe lojikan'Andriamanitra io voalaza io ny lalana ahafahasika mampamokatra ny fiainantsika mampamirapiratra ny fiainantsika ry Jesosy tompo aoka mba ahay anararoatra izao vanim-potoana ny karemy zao zahay fa indrindra amin'izao fotoana fisedrana ao anatin'ny krizy maro zao ka ametraka ny fiainanay ao aminao hitoetra ao aminao ane zahay ka raha mitoetra ao aminao tokoa izahay dia ny finoanay sy ny fiainanay no amirapiratra tahaka ny fivoanana tarehinao teny tendrombohitra efa mizotra makany am-paka izahay ka sy ataotra na eo aza ny zavatra manahirana amin'ny fiainanay andavanandro nanoloranao modely izahay ary isorananao izany ry Jesosy Kristy dia sy iza fa ireo olo masina sy olo sambana malagasy engany izay koa na dia eo aza ny fanenjehana izy seroa na dia misy aza ny zavatra mampavozo anay amin'ny fiainana atoky sy hainao hatrany zahay ary indrindra ho tahaka an'ireo apôstôly niaraka taminao hivavaka hiaraka aminao ary ampamokatra ny fiainanay ampiakatra an'izay fiainanay izay mba sy rehefarehefa amin'ny tany fa hiezaka hiaraka aminao zahay amin'izao fiomanana mipaka izao amin'izao fiomanana ny kongresa eukaristika izao ka ho tody soamansara any izahay ka ny fihavanana vokatry ny paka no hanasitrana an'izao tontolo izao masiny Maria sy masinday Josefo mivavao anay mba haheno ny sitrak'Andriamanitra izahay anahaka anareo ka iova ny fiainanay ka zary EOV missionnaire tabernakla velona izahay siraikiraiky aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy ho atsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana
no tany ketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no isoatsika sandrovaky siasatsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatrantsika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiantrony tsara ran'olotra ny aina, olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarana amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny Radio Fahia.